Efa azo vahana ny haitany any atsimon'i Madagasikara vokatry ny tsy fampian'ny orana efa ho telo taona izao ho ireo mponina any an-toerana. Tsy mitsa mihena ny rotsakorana ka manimba ny vinavina mpambolena ny ireo mponina efa manomboka ripaka sy kelikely ihany koa anefa ny raketa izay any sakafo misy rehefa maintany. Ny distrika ny Tsiombe no anisan'ny vomafy amin'ny tsy fanjary sakafo any antsimo amin'izao fotoana izao. Fanadihadiana. Kamina ambanivohitra Anjapaly ao amin'ny distrikan'i Tsiombe faritra Androy, olona efatra ny namony ihany teo amin'ny ity tananaity ny volana janoary lasa teo, vokatry ny anoanana amin'ny tarasoka nandritra ny andro maromaro raha ny fitantarany be ny tanàna sy ny masera avy amin'ny Ker. Rehefa tsy nisy intsony ny raketa atao sakafo nanomboka ny areraka ireo mponina ary nitarika hatramin'ny fahafatesana ho an'ny sasan'izany. Fa tamin'ny nahatongavanay tany aloha tamin'ny 1er février ny deuxième visitenay tany a, dia hitanay le olo fa tena reraky triste ny tareny indrindra ny zaza, efa nisy ny tena mahia be, efa nisy ny marasma, dia rehefa avy eo a dia ireo zany tonga dia naka décision tout de suite zahay eo noho eo namonjyny le zaza aloha voalohany. De nisy eo miraika ambin'ny folo a nentinay tout de suite ary amin'ny aty Tsiombe napetraka tao amin'ny amin'ny dispensaire. De après n'io a nandinika zahay hoe ahoana gn'atao organisena anazy sady nanao akety sikelikely zahay a de ny fokontany ampary aloha de tout tena flashka aby ireo ohatra ny harin'ny kere aby araha akety nataonay nisy le maty efatry noho ny hanoanana. Ny resako moa dia miteny hoe enina fito fa ny tena realité efatra. Nanomboka ny volana janoary teo arak'izany no nahazo fanampiana ratsakafo, vary sy fangaro miafa, indray mandeha isan'andro ireo mponina. Mahery ny 5 arivo ny olon-dehibe sy ankizy omeny sakafo eto amin'ity kominina Anjapaly ity nanomboka ny fiandohan'ny taona. Fanampiana ratsakafo izay toana ny vahoaka amerikana amin'ny alalan'ny sampandrara amerikana misana ny fampandrosoana iray sampirenena na ny USAID. Olana efa nitaonany mariny tsy fampian'ny orana efa fatra tsimonosy. Ny amafy izany tato anatin'ny telo taona izao izay zara raha misy orana hoy ny be ny tanànana Anjapaly. Saika ny ankamaroan'ny mponina no efa tsy miraika amin'ny fambolena intsony vokatry ny tsy fisian'ny orana. Manamorona sy ny morotsiraka nefa ny kominina Anjapaly ary manan-karena rindranomasina toy ny langosta, ny ton, ny kapitaina, ny orita sy ny maro hafa. Anisan'ny olana ny tsy fananan'ireo mponina fahaizana miandrika na manjony fa eo ihany koa ny fomba izay anisan'ny sakana amin'ny fitadiavana sakafo any andranomasina. Ireo fikambany iraisam-pirenena toy ny CRS ny FAO sy ny PAM marak'izany no manampy ireo mponina hisorohana ny tsy fanjarian-tsakafo any amin'iny faritra tsimo iny.